Noho ny fetin'ny Noely sy ny farantaona izay hatrany dia tsy nanadio ny mpianatra teny amin'ny fiompian'ny sampana fitaizana ireo mpianatra teny Ambohimanambola ny vady ny filoham-pirenena Voangy Rajaonarimampianina androany izay nanolotra fanomezana ho an'ireo mpianatra. Tsy nanadio ny foireo mpianatra ao amin'ny fitoerana foyer de vie etsy Ambohimanambola ny ekipan-dramatoa Rajaonarimampianina Voangy. Vadin ny filoham-pirenena Rajaonarimampianina ery amin'izao akatoky ny hifankalazana ny fetin'ny Noely sy ny farantaona izao. Tonga nanolotra kit sakafo sy hipenoara ho andreo mpianatra ny ekipan-dramatoa Voangy Rajaonarimampianina. Tanam-piandohana tany tsy nanana toerana fasitena Andrianarivo izahay dia tsy mahazaka mihoatra ny 50 zany le toerana misy eny aminay any dia nitady toerana taty izahay dia nanomboka tamin'ny 7 amby 7 folo sy 8 amby 7 folo sy 7 arivo nanomboka nametraka zokula taty izay zay tsombo teny Antananarivo zany dia nalefa taty Ambohimanambola zay zany natina ary ny faharoa zay matanjatanjaka ihany koa nalefa taty Ambohimanambola fa nefa osaosa ny janery Ambohimanambola Antananarivo. Misy roa zany ny fidiram-bolanay, misy ny fidiram-bola manokan'ny foyer de vie amin'ny alalan'ny toeram-pitsaboana zay misy any Antananarivo sy eto Ambohimanambola ray dia mipitrondro zay aty, mipikisoko zay aty ary mamboly. Zay zany fidiram-bola manokan'ny fikambanana ary mandanina zay moa zany fa malala tanana, misy fanampinavana malala tanana. Arak'izay dia nanaovana fety sambatra ho andreo mpianatra misa 70 karakaraina ao amin'ny fitoerana etsy Ambohimanambola sy etsy Andrianarivo no tanjon'ny ekipan'ny Voangy Rajaonarimampianina. Ankoatra ny fanampiandreo ho mpiara-piombonantoka tokoa dia ny fiompiana kisoa, trondro, fambolena ary ny vola azo avy amin'ny malala tanana no famatsiam-bola azon'ity sampana fandraisana tanana ny mpianatra etsy Ambohimanambola ity.